Magnano mbola tsara antsika jiaby mpagnaraka tsy tapaka ny Watata Gasy ny tegnako. Niany antsika andihy koragna vaovao izay malaza agny ampitan-dranomasigny agny ny mahakasiky ny fagnomanagna ny fahavian'ny fiadivagna tompon-daka magneragna an'i Afrika amin'izany tipoka baoliny boribory izany izay hatao agny Côte d'Ivoire moa izany fiadivagna tompon-dakan'i Afrika amin'izany tipoka baoliny izany. Mbala magnampy izany famintinagna vaovao izany ny fagnambaragna izay avy tagny amin'ny Ramatoa Soafilira Princia, nivôlagna moa izy tamin'izany fa mbala magnantegna ny fahamatoragna ny fitohizagna amin'ny fiaraha-miasa. Fa mialohan'ny hamakafakantsika zany famintinagna vaovao izay hivolagniny amintsika jiaby niany toy, aza adigna ny magnano commentaire ambanin'ny toy vidéo-ntsika toy mba hahafahantsika mandravogno regny hevitrinareo jiaby regny hanaovantsika vidéo magnaraka. Ary aza adigno ny mi-like ny vidéo-ntsika. Aza adigno toraka zany ny mi-abonner amin'ny chaîne-ntsika mba hahafahanareo magnaraka tsy tapaka ny vaovao izay alefanay eto amin'ny Watawata Gasy. Ka raha igny ny fanaovagna azy. Tsy hiambigny ela be tsika fô atantsika drakidraky ninam-pôty ka raha toy. Tonga de vavany. Afahentsika jiaby fô tsy ho ela ho avy ny fiadiavagna tompon-daka magneragna an'i Afrika amin'ny tipoka baolina. Ary efa haintsika tsara be ny fô firenena 24 no hiady amin'izany fiadivagna tompon-daka magneragna Afrika amin'izany tipoka baolina izany. Satria o amin'ny aligny sabotsy faha 13 ny volagna janoary 2024 no hagneno voalohany ny soufflet izay ady baoliny voalohany hifampikatrohany zareo Ivoiriana amin'ny zareo Guinée Bissau. Marihigny fa fiadivagna tompondakan'i Afrika amin'ny tipoka baoliny izay hifampikatrohan'ny lalahy toy fiadivagna tompondakan'i Afrika toy fa tsy nihin-jareo vaiavy. Mba hagnatanterahan-jareo fiadivagna tompondakan'i Afrika amin'ny tipoka baoliny izany eo amin'ny sokajy lalahy, kianja maromaro no safidin-jareo Ivoiriana mba hagnatontosagna raha jiaby zany fa tsy kianja raiky fa misy amin'ireo kianja ireo tegna geda e, izay mahazaka ologno hatragny amin'ny 1060 agny ho agny. Efa hita mibaribary fô tegna efa samby nagnomagna aby zare jiaby ndeha hiatriky zany fiadivagna tompondakan'i Afrika amin'ny tipoka baoliny boribory zany eo amin'ny sokajy lalahy amin'ny manomboka sabotsy faha 13 ny volagna janoary 2024 zany. Koa ny vokatra hatrizay ody raha zahavagna, retoreto aby zare firenegna fito izay voalohany efa samby nahazo izany amboara magneragna an'Afrika CAN izany. Mitariky laharagna voalohany amin'izany zareo Egyptiana efa nahazo impito amboara magneragna an'i Afrika amin'ny tipoka baolina. Magnaraka azy zareo Cameroun izay efa nahazo indimy ary fahatelo zareo Ghanéana izay efa nahazo inefatra. Fa zareo Nizeriana efa nahazo intelo ary samby efa nahazo indroa aby Repoblika Demokratikin'i Congo, zareo Alzeria ary zareo Ivoriana izay mpampiantragno toy fiadivagna tompon-dakan'ny teboka baolina lavalava toy. Ary tsara ny mampahafantatra antsika fa 30 andro no faharetan'ny fiadivagna zany tompon-dakan'i Afrika amin'ny tipoka baolina zany fô ny mampalelo hely fogna tamin'ny dianay raiky toy Madagasikara lahy tsy tagnatiny eh satria aho tsy tafakatra tamin'izany fifaninagna mba hidiragna hiatrika izany fiadivagna tompon-dakan'i Afrika zany ny Madagasikara tamin'ny dianay raiky toy. Eh eh, izy toa moa zany tsy anjaran'i Madagasikara ny ho tafakatra tamin'ny dianay raiky toy ke. Tsy atara mahakivy zany eh. Magnetsa be mbal ho avy. Ary marimbaranantsika vaovaontsika niany ny mahakasiky ny fanimbaragna avy tagny amin'ny Ramatoa Soafilira Princia, nagnambara moa izy tamin'izany fô magnantegna ny fahamatoragna amin'ny fitohizagna ny fiaraha-miasa efa nisy hatrizay hoy izy. Nararaotiny tamin'izany ny niarahaban'ny vahoaka malagasy jiaby na ny an-tanindrazany na ny agny ivelany tamin'ny fetin'ny Noely 2023 ny minisitry ny mponigny Soafilira Princia. Magnantegna fiaraha-miasa matotro sy fanoratagna pejy vaovao miaraka ho agny amin'ny 2024 ramatoa minisitry ny mponigny izay nilazainy tao amin'ny pejiny. Ary efa nararaotiny tamin'izany edy baka niarahaba ny vahoaka malagasy jiaby mba ho takatra taom-baovao 2024. Ke magnanigny tany koragna tompoko lahy sy tompoko vavy eh! Manasa antsika jiaby hagnano commentaire ambanin'ny toy vidéo ntsika toy mba ahafahagna mandravogno regny hevitrinareo jiaby regny hanaovantsika vidéo magnaraka. Ary aza adigna eh ny mi-like ny vidéo ntsika. Aza adigna lombolombony zany koa ny mi-abonner amin'ny chaîne ntsika mba ahafahanareo magnaraka tsy tapaka ny vaovao zay alefanay eto amin'ny Watawata Gasy. Tompoko lahy sy tompoko vavy, misaotra antsika jiaby aby eh! Fiafarany tsy akilan-dray aman-dreny an-tegna. Lavitr'olo tiagna ndraikindraiky za malahelo. Tsisy ampanapitagna mijaly zaho aty. Vezivezy lava zao tsisy fiafarany tsy akilan-dray aman-dreny an-tegna. Lavitr'olo tiagna ndraikindraiky za malahelo. Tsisy ampanapitagna mamako. Mamako sendra lavitra anao zaho aty rô sahirana mijaly tsy. Mamako sendra lavitra anao zaho aty rô sahirana ngôma vinantonao. Tsy tafandry mandry e, tsy tafandry mandry zao mama, tsy tafandry mandry e, ngôma vinantonao. Tsy tafandry mandry e, tsy tafandry mandry zao mama, tsy tafandry mandry e, ngôma roany zao e. Wanada, anatao mora nagnino, karaha manjono fô. Eh, ngôma zalahy agny baka zanako araiky mbola minono igny zay heritage. Jerijery isan'andro manimanigny havatiagna antegna ty tanin'olo jiaby miroy an-tanàgna. Vatagna fô io fa menimeny amy tany naviagna. Manigny matsiaro jerijery isan'andro manimanigny havatiagna antegna ty tanin'olo jiaby miroy an-tanàgna. Vatagna fô io fa menimeny amy tany naviagna. Manigny matsiaro oye tsy tafandry mandry e, tsy tafandry mandry zao mama, tsy tafandry mandry e, ngôma vinantonao. Tsy tafandry mandry e, tsy tafandry mandry zao mama, tsy tafandry mandry e, ngôma roany zao e. Tsy tafandry mandry e, tsy tafandry mandry zao mama, tsy tafandry mandry e, tsy tafandry mandry e, tsy tafandry mandry zao mama, tsy tafandry mandry e. Ahoy! Ngome, ngome, ngome. Eh, yeah. Tsy tafandry mandry e,